Neny a! Anniversaire le zaza kay moa ravakapitso. Ie, tadidiko aho tamin'izao mbola tena bevoka be mihitsy. Bon anniversaire kindry zanako e. Ah, lehibe ty ny zanak'i papa e. Ohatran'ny tsindriky le olona kely nondrotroko tao Befelatanana iny, zao ty izy efa vavy lehibe efa manao sipa. Zao izy ty efa vavy lehibe sady manata-bava, manata-jaitra. Raha nampoiziko ohatran'izao sady tsy manao raharaha, tsy manao ninininona, tak'izay ny tsindromiko dia mijanona zazakely foana. Ah, tadidiko mihitsy tamin'iny, sabotsy, sabotsy alina ny andro amin'io, avy orana be mihitsy. Ah, avy any Ampefiloha iny zay dadabe anareo a, mandeha mankany amin'i Gérard hoe mandeha manolo rà hono a, dia avy eo miverina mankany Befelantana indray a, manome rà a. Fa tena henjana be tamin'izany andro amin'io, avy orana be manivatsiha an'io sy Mahamasina rehetra iny zany dadabe an-dry irery. Nefa mamanareo nefany amin'io efa hoe ampidirina bloc hono amin'izao dia izao hono fa ohatry ny tsy aiza hono le zaza tsy fantatra intsony ahoana. Tonga avy ao nefany a, allez voir a, tsy maintsy hoe avoaka hono le zaza izao. Lasa indray aloha zany nandeha nanenjika tany a. Sady tamin'izany anie mbola tsy ary fomba be ohatry ny aminareo sy tamin'ny andron'ny zandrinareo e. Na ny taty ary tamin'izany mbola lamba fa mbola tsisy kosokosy ohatry ny amin'izao zany. Hum! Fa tena mbola henjana aloha tamin'izany e. Dia avy eo ndry tamin'ny tonga ny fofo sasany ala teo fa iny fa nitomany le zanako kely. Tonga dia voavoaka tao le zanako dia nitomany. An'izay tena faly anie akia zany neny tamin'izany e. Ndry anie tena nahafatifaty be mihitsy tamin'ny mbola kely e. Hum! Tadidiko mihitsy tamin'izany a, rehefa le tao an-kiboko tao a, dia henoko mihitsy mihetsika mihitsy ny fo. Fa efa ohatran'ny fantatry le zaza mihitsy zany any e, ohatran'ny fantatry le zaza mihitsy hoe rehefa tsy eo le dadany dia maditra be izy, dia rehefa tonga dadanareo dia mikasika kely eo dia manginy ry. Efa tamin'izany dia fantatro mihitsy hoe zana-drainy le zaza. Hum, zao ty izy lehibe sady vavy lehibe. Sady mandihy vody foana. Nareo mirahavavy ireo dia tia mandihy vody loatra. Asa dia iza loatra no tahafinareo ireo.